Tompoko lasy tompoko vavy efa niresaka momba ny fanamorina fiarakodia sika resaka momba ny baolina kitra izao tsika dia resaka momba ny taranja handball kosa indray vahintsika eto ny voalohany dia Tahindraza Patrick izay misolo tena ny fédération malagasy ny taranja handball miarabanao. Miarabantsika rehetra eto amin'ny plateau dia miaraba ny olona rehetra manaraka ny fandarana midi magnifique amin'izao fotoana izao. Ankoatran'izay dia manana vahiny anankiray koa tsika izay nentiny avy any dia tsy iza fa i hermanana Serge Judicael na Judicael capitaine d'équipe ny ASCAF. Miaraba antsika rehetra eto amin'ny plateau dia miaraba amin'ny tsiry rehetra ihany koa. Onoa nisy tamin'iny farany herinandro iny ilay antsoina hoe Coupe de la Fédération. Inona tsara kay ny mampiavaka ny Coupe de la Fédération sy ny championnat national? Efa rahantsika malala moa zany hoe efa mahazatra ny fédération rehetra no mikarakara fifaninanana dia hoe le championnat national. Nefa hita zany fa tsy ampy ho an'ireo mpilalao le fifaninanana raha izay fotsiny dia ny fédération malagasy ny handball zany namorona fifaninanana hafa io Coupe de la Fédération mba entina hanampiana ilay fifaninanana hatrehan'ilay mpilalao handball eto Madagasikara. Fifaninanana anjara tamin'ity? Izy io moa zany Madagasikara ray manontolo zany dia nizarana telo, zone anankitelo. Misy ny zone nord izay hitambaran'ny faritra Majunga sy Diego, dia misy ny zone centre faritan'ny Tamatave sy Tananarivo, dia misy zone sud Fianarantsoa Tuléar. Dia ao anatin'ny zone tsirairay zany dia misy faninanana an'io Coupe de la Fédération io daholo. Dia avy eo ve amin'ny farany ve misy hoe ilay zone anankitelo ilay voalohany amin'ny zone fahatelo zany miakatra daholo sa ve hoe izy no nahazo ny coupe tamin'ny zone sud dia izy nijanona amin'izay nijanona champion de zone zany izy satria ilay fifaninanana Coupe de la Fédération efa lasa aty aorianan'ny fifaninanana nasionaly. Misy io ve mety hoe tafiditra ao anatin'ny manche na championnat de Madagascar sa tsy misy? Tafiditra ihany satria ireo licencié ao anatin'le manao fifaninanana Madagasikara ihany zany no manao an'io fifaninanana amin'ny zone. Firy zao ny isan'ny club eto Madagasikara amin'ny handball? Club atao hoe club senior angamba na club manao club senior zao mandeha amin'ny 7 era Madagasikara. Era Madagasikara. Senior zay fa les jeunes mbola malavitra. Zany hoe efa manomboka iainan'ny ankizy ny handball. Manomboka iaina satria raha ny ligue fotsiny zao raha hoe région faritra 12 no lazaina efa 3 sisa no tsy manana ligue. Fa ny ambiny efa manana ligue mitsangana daholo. Anisan'ny club anankiray ao anatin'izay voalaza teo zay ny ASCAF ary ny ASCAF no nandrombaka ny amboara tamin'ny zone centre zany raha izay nilazako azy. Capitaine d'équipe no miaraka amintsika eto dia ny coach ihany koa miaraka amintsika eto rehefa avy eo fa ny capitaine d'équipe Judicael ahoana ny fandraisana anjara tamin'izany, manao ahoana ny fahitana anazy? Ny fahitako ny interzone ny zone centre tany Tsoromandidy aloha tsara dia tsara koa ny organisation sy ny tariny eto. Eo koa ny fandraisana joueur zany tsara koa. Nisy match firy teo zao natao tamin'ny izay zao nisy match telo. Tamin'ity moa nisy hoe lehilahy dia misy hoe vehivavy? Tamin'io le coupe président coupe fédération nationale fédération. Ny cadet zao tsy nisy cadette fa ny minime nisy minime fille. Junior koa junior fille nisy fa ny cadet tsy nisy cadette. Miaraka amintsika eto Tsilavina Ramahenina coach ny ASCAF. Miarabanao? Fa miaraba antsika rehetra eto amin'ny plateau dia miaraba ny mpanaraka ny fandaharana. Inona tsara moa le hoe ASCAF? ASCAF dia mieritreritra sakafo zany fa ASCAF zany association sportive iray eo amin'ny sekoly ao amin'ny CEG Ambopony siège nanomboka tamin'ny 2003 no nisy iny dia hatreto aloha izy zao mbola mitaiza junior midina zany izay mampiavaka anazy eraky Madagasikara manana catégorie rehetrarehetra izy amin'ny jeune dia amin'ity izy mana mpikasana anangana senior amin'ity saison ity. Zany hoe reo ankizy reo zany zao mpianatra ao amin'ny CEG Ambohipo? Ny akamaroany avy ao Ambohipo fa ny ao amin'ny CEG Ambohipo
fa rehefa afaka BPC moa zany zareo de lasa mipase any amin'ny lycée de lasa any amin'ny lycée any fa verinao amin'ny association any amin'ny association sportive ihany. De manao ahoana kay ianao zao coach manao ahoana ny fahitanao matetika rehefa miresaka sport ny ankizy de baskety, foot zany tena fa ny handball ohatran'ny tsy de tena manaitra an'le olona loatra. Nefa ny handball loatra ballon prisonnier sy ina moa ina moa ty passadisy. Am'izao aloha izy zany efa vu an'le compétition sy le animation sy sensibilisation ataony ezaka ataon'ny fédération dia manomboka liana am'le fanatanjahantena ny ankizy de am'izao koa efa misy fandaharana asan'ny fédération le manao handball at school mezaka manentana ny ankizy eny manentana ny ankizy eny amin'ny nivon'ny sekoly zany ny fédération anao an'le handball de manomboka liana ohatra fotsiny ny Ambohipo amin'ny CEG Ambohipo zany ny ankamaroan'ny ankizy mianatra ao de manao handball daholo manomboka 6e hatrany amin'ny 3e. Efa frina nanao handball. Efa nanomboka tamin'za 5e nanao handball. Ny Ascaf zany mety hoe andimby ny toeran'ny Saint-Michel ny anao. Mandimby tsy azo dimbiasana ny toerana fa ezaka ny atsatsan'ny avo lentany satria hoe rehefa fantany rehefa resaka handball de matetika Saint-Michel no fantatry ny olona satria hoe eo amin'le côté an'ny performance amin'ny senior de ezaka amin'ny alalan'le relève fa le mandimby moa zany tsy azo atao le mandimby fa rehefa dimbiasana manko de tsy hita zany ny anankiray zany. Raha ohatra ny JTKL zao rehefa vita ny BPC de ahoana ny tohiny zany zao amin'ny handball? Ny club zany Ascaf foana mety hoe fianarana ihany miova fa rehefa ohatra hoe kotrana anay zao larobia hariva sabotsy maraina de verinao amin'ny CEG ihany mikotrana ka. Kotrana zay miaraka amin'ilay fianarana voafehy ihany ve le fotoana? Ihany. Ary manao na re ankizy reo ve zany efa sérieux tsara manenjika fanazaran-tena sy ohatr'izany. Indray mantsy le izy misy olana ihany am'le hoe mbola mpianatra izy zay ny olana am'le junior zany hoe mbola mpianatra mbola mampiarapiaraka madinidinika. Ho anay manokana moa zany ao amin'ny Ascaf zany misy discipline misy règlement intérieur arahana de le handball aminay ho an'ny mpanazaja sy ny mpitantana rehetrarehetra ao ohatran'ny hoe fianarana ray manokana fa eo any zany le hoe divertissement le izy fa fianarana ray manokana de misy discipline matetika zay mampivory ray aman-dreny mampafantatra ny zareo amin'ny fandaharam-potoana de misy karazana carnet de correspondance zay de manao présence ry zareo de collège tariny telo ohatr'izay raha misy miakatsako 10 raha vao ohatrany hoe zalahy raha vao namomy baolina ohatra zalahy de katara rehefa avy eo ampianarana de tsy collé mihitsy satria ty to le mpiaro voninahitry ny CEG Ambohipo ina re misaotra anareo amin'ny rahalahy misy afatra farany sao de apetraky coach afa-tsy angamany misaotran'ny mpanohana sy mpiara-miasa tsy amin'izay an'ny Ascaf de mbola mankasitraka ny fédération ny handball koa nanohana ny Ascaf de manentana an'ireo ankizy na eny Ambohipo na tsy eny Ambohipo liana ny handball tonga anatona anay fa mivoha midanadana ny varavarana.